Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 30 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 31 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny tapany atsimo. Hitatra miandalana ny mianavaratra izany. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa amin'ny fisasahan'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja antinany 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Any morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinany iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina, adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana na atsimo andrefana, ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora ny rivotra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona diny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra ny any amin'ny tapany avaratra. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.